Manatanteraka fitsidiana any Vienne renivohitry Autriche ny délégation malagasy izay tarihan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina hiatrikatrika asa sy hifandraharana ary fihaonana stratéjika maromaro ny momba ny fampiroboroboana ny industrie eto Madagasikara sy ny fampiasana bebe kokoa ny angovo azo avaozina ary ny fanohanana ny toe-karena maitso no tena ifatohan'ireo fihaonana avolenta mandritra ny fitsidian'ny délégation malagasy tarihan'ny filoham-pirenena any Autriche. Naneho hevitra mikasika ny fametrahana ny fonds souverain malagasy ny filohan'ny vondrona parlementaire TIM nambaran'ny filohany ny député ny boriboritany fahadimy Fetra Ralambozafimbololona fa na efa nisy aza ny fametrahana ny mpikambana ao anatin'ny filakevim-pitantanana tsy mazava ny asan'io rafim-panjakana io andeha arahintsika ny fanazavana entin'ny député Fetra Ralambozafimbololona. Zany fonds souverain zany dia teniko voalohany hoe malaza tsy hinanana ohatran'ny vilitsahona ny resaka be dia be natao manodidina izany nandritra reny session reny nandritra na conseil des ministres firy zay dia mipetraka amin'ny fanontany hoe aiza ho aiza ary zany amin'izao fotoana izao izany hoe izay tsy fahombiazany ny rafitra napetraka izao fitondram-panjakana zao miaraka amin'ny tsy fahatanterahany fampanantenana natao ny tena fototsy ny olona eto amin'ity fireneny ity ary mahatonga an'izao crise iainantsika izao fonds souverain sady mbola misy zavatra tsy mazava ao anatiny iza ny tena tompona andraikitra manona ny tena fonctionnement zany zavatra zany manona ny tena fomba fiodinany zany sy ny fampiasana azy tsy misy resaka inge zany hatramin'izao tsika miteny zao na nisy arany hoe zavatra tapaka nandritry ny araky ny vaovao reo hoe nandritry ny filan-kevitry ny ministre Voatiela izay ka tsy te hiresaka hivalapatra amin'iny a fa ohatra no raisiko a fonds souverain teo nisy ny rafitra natsangana toy ny SPM le state procurement iny manao inony zany fa mbola fitaka koa ny tao anatiny zany ny amin'ny resaka hoe anafatra entana mba hamora zany ahafahana mampisitraka ny vahoaka entana mba mora na afarana indrindrandrindra tsy misy koa zany fa fitaka ao any tao satria reny rahana soman reny tamin'ireny fotoanandro reny dia nambara fa hoe nafara ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny SPM zany soman zany soman réquisitionneny zany tamina mpandraraha dia nilazaina fa hoe nafara ny fanjakana zay ve nyetretina hitondrana le firenena misy marika na incompétence ao tsisy resaka honnêteté tsisy resaka sincérité ao anatina zavatra rehetra zay misy ohatra mbola misy an'izany ny rafitra politika toy ny hoe au conseil na état de droit sy ny démocratie ny CFM ny mitovitovy amin'ny reny rehetra ny ACJ reny rehetrarehetra reny a dia natao sarisary fotsiny endrika ivelany a ampisehoana fa hoe miasa ny fanjakana ary nanana finiavana hono ametraka an'izay a rafitra trisy azokajiny ahafahana manatsara ny fitantanana amin'ny ankapobeny sisy ny démocratie tsy misy tsy misy zany inona ny vahaolana fikaonan-dom-pirenena matoa zay mitaky an'izay fikaonan-dom-pirenena izay ary tsy irery izay fa ny TGV allo singaniko manokana eto mihitsy natoko TGV zay efa mitoka monina ny amin'ny tsy fanekena izay hoe tokony isiny ny fiaonana zay atsona azy raha zay ny tsy azoazonareo hovay le anarana atao ve fiaonam-be atao ve dinidinika goavan'ny mpisehatra ara-politika sy ray voakasika zany a izay misy resaka voakasiky ny hoe afaka hitona fampandrosoana ao Madagasikara ny dinidinika sy tsisy ny disadisety amin'ny firenena dia hovay ny anarana fa mandray sanjara ianareo fa efa mitoka monina